Sehatra ara-panatanjahantena no isarahantsika ary amin'izao takariva izao satria dia mizotra araka ny tokony ho izy ny fifaninanana ara-panatanjahantena ho an'ny mpiasam-panjakana, hoy Andriamatoa John Love izay filoha mpitantana ny fikambanana AZF. Nambaran'ity filoha ity ihany koa fa dia ny faritra Atsinanana no hampiantrano izany fifaninanana izany amin'ity taona ity. Maro ny fandaharam-potoana mifanindran-dalana ao anatin'izany. Hatreto aloha zany mandeha tsara le le organisation izay karakarain'ny SDF zany isaky ny ao anatin'ny faritra 22 zany. Efa misy satria efa misy le antenne napetraka anay zany isaky ny faritra zay, isaky renivohitry ny faritra zany. Fa ny Analamanga manokana zao ary tena isaorana satria tamin'ity compétition tamin'ny taona ity zany ny ministère rehetra rehetra efa ao anatin'ny mandray anjara anatin'ny compétition sy ny institution rehetra rehetra. Izany hoe efa miditra anatin'ny phase finale zany ny basket sy ny football. Fa ny competition sasany ny efa manomboka mandeha efa efa mandeha daholo zany. Hatreto tsy misy olana. Ary iny araka ny fanamby napetraka anay ilay resaka mercenariat iny, voafehy tanteraka iny, tsy misy olona tsy fonctionnaire tsy manao baolina intsony any zany fa mandeha tsara ilay izy. Io manko zany le araka le resahanay tsy mionona fotsiny hoe aty amin'ny centrale fa mandefa ekipa zany zay isaky ny vingt anaty any amin'ny 22 régions mandehandeha ny ekipanay. Ny axe sud zao vao vita tamin'ny herinandro teo. Dia ny ny championnat national izay ratsy Fantatra hoe any Tamatave efa intelo nidina tany Tamatave izay ary efa eo anatin'ny fikarakarana tanteraka izay izany amin'izao fotoana izao ny fampandehanana ny compétition nationale izay atao any Tamatave. Hatreto izany tsy misy ny olana ary isaorana izany ireo ray aman-dreny sy ireo partenaires rehetra manampy anay anatin'ny fikarakarana an'izay. Izany hoe efa anatin'ny fiomanana tanteraka izany na ny ny an'ny mpitantana na ny mpilalao na ny mpandray anjara rehetra rehetra anatin'ny 22 régions. Za zao tena anisan'ny mahafaly anakahy satria any amin'ny Betroka zao misy miantso anah le mpanao sport Any Betroka, anatin'ny fanomanana koa zany ireo, organisation, anatin'ny fanomanana zareo anatin'ny fandehanana any Tamatave, anisan'ny hoe mahafaly zay zavatra zay. Ary anisan'ny eo koa misy district maromaro zany efa hoe vonona handray anjara any Tamatave, dikan'izany efa vonona tanteraka ny mpiasam-panjakana mpanao sport handray anjara anatin'ny Tamatave. Manapetra ny fotoanantsika tompokolahy sy tompokovavy tamin'ity takariva ity dia ankasitrahana feno ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Mankasitraka tompoko.